Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Ny tena tia. Nosoratan'i RS Zita. Zoma Aminirina. Olo ravaka. Ary Liva. Ary Mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Tsiaro. No hamelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro fahavalo. Ny zanako. Lazao aho fa nofy izao e! Ary teneno amiko fa nofy ho ahy izao! Tsia! Tsia! Tsy maty izany ry Ravaka a! Rivo! Ah, tsy ho ahy! Manofy ahy! Manofy ratsy ahy! Rivo a! Ravaka! Rivo a! Aok'izay moa e! Aok'izay Rivo a! Teneno amiko ry Mialy fa nofy izao aho! Teneno! Indrisy ry Rivo a! Mba satriko aza ny hanofy an'izao saingy. Andray! Dia loza ndreky ve dada Ravaka a! Aok'izay ho Rivo a! Ah, miala tsiny fa mbola nanara-maso ny taratasy hitondrana ny razana hivoaka a. Misaotra betsaka Docteur Herman. Dia ty ary aloha azafady ary ho avy atsy amin'ny accueil. Ay. Mba jereo kely aloha Rivo azafady. Hmm. Monsieur Rivo. Ah, ah, Docteur Herman. Manofy angamba. Tsy mino aho. Aoka izay ry se a. Tsapako tokoa fa mafy ny mahazo an'i se saingy tsy dia tsara ny alahelo be loatra fa miteraka tsy fahasalamana indray izany. Efa lahatra izao ka tsy maintsy manaiky isika fa olombelona nofo aman-drana dia mangidy aza e. Ratsy vintana loatra ry se a. Tena ratsy vintana. Hum. Tsy misy olombelona ratsy vitan'izany fa izay mahasoa foana no ataon'Andriamanitra na dia tsy mifanaraka amin'ny eritreritsika aza izany indraindray. Mihetraketraka amiko loatra ny lahatra e. Ny vadiko, ny zanako. Tsia, tsia dokotera, ratsy vintana aho. Tsy misy dikany amiko intsony ny fiainako. Tsarovy fa mbola manana ny mialy se. Mino aho fa efa mba azo resahana tsara amin'izay se izao a. Eny ry se a. Hilaza amin'i se mahakasika an'iny lozam-piarakodia nahazo ny zanak'i se herinandro lasa iny aho. Fa inona tokoa aloha no tena zavatra nitranga e? Tena feno loatra mantsy ny alaheloko tamin'ireny ka tsy tao an-tsaiko intsony ny nanadihady an'izany rehetrarehetra izany. Hum. Miala izao nefa nanambarako momba an'izany. Fa hono hoa? Hum. Firy moa izy ireo izany tao anatin'ilay fiara? Dia inona hono no tena nahatonga ny loza? Mianadahy izy ireo no tao. Le tovolahy le namany antsoina hoe Rantsana izany no izay no nitondra ny fiara. Hum. Nanadihady tsara tamin'i Mialy ny zava-niseho talohan'ny loza ka Notantarain'i Mialy fa io rantsana io no naka an-dRavaka tany an-trano tamin'ny enina sasany hariva. Niezaka nanakana azy ihany hono i Mialy fa tsy nahatana azy akory e. Tetsy andaniny koa ilay namany nampirisika azy. Dia taiza moa no nitranga ny loza? Raha araka ny fanadihadiana natao an'ilay tovolahy indray dia saika hivoaka ny renivohitra hono izy ireo rehefa avy nisotrosotro tany amin'ny bar. Efa tamin'ny sivy alina io saingy tsy tafavoaka fito kilometatra ny tanàna akory anefa dia nifanojo tamina fiara lehibe iray tamina kihon-dalana izy ireo. Na tsy nahatana familiana intsony ilay tovolahy noho ny sainy efa veriverin'ny alikaola dia iny nifandona tamin'ilay fiara lehibe iny. Andriamanitro! Dia aiza izany ilay tovolahy amin'izao? Efa voaambina polisy izy. Mbola tsaboina eny amin'ny hopitaly mantsy izy noho ny ratra mafy nahazo azy ary tsy ho ela dia higadra satria namono olona. Ny zanako. Rivo a! Mifona Rivo a! Mifona! Lelaviko ny faladianao. Aza atao an'izao loatra Rivo a. Izao no tianao izao? Efa mba niezaka ny nanakana azy ihany ange aho e. Satria tsy zanakao izy dia tsy niraharahianao na dia ny nandeha nirenireny andro aman'alina tany aza. Tsy nandray ny andraikitrao akory ianao satria tsy teto aho. Satria tsy adidinao izany. Sanatria izany Rivo a! Izay maharary anao amin'ny momba azy dia mangirifiry ahy koa. Mba nanakana ihany aho. Aa. Mba niteny aho. Tsy ilaiko manadio tena eo intsony ianao ry Mialy a! Raha tena nandray andraikitrao marina ianao, tsy maty izany Ravaka. Mpandray ry Rivo, fantatro fa manameloka ahy ianao. Eny e, tsy maninona. Raisiko ho ahy ny fahadisoana. Fona aho. Raha mba fantatrao moa hoe inona ny fahasambarako eto an-tany? Iny zanako iny! Iny zanako iny! Iny zanako iny! Nareo izany! Ha! Ary tsy misy ny ankoatran'izay. Nefa dia ianao, ianao no nanapotika an'izany! Ianao no nandrava an'izany! Ifonako re! Mba tsy. Mangina ianao! Maharikoriko ahy na dia ny mahita anao mody be ranomaso eo. Be tsara velatsihy ianao ry Mialy a! Mpisolelaka miteny tsy vokatry ny fo fotsiny. Tsy hiteny intsony re ahy. Tsy hiteny intsony aho fa mifona. Satria tratra marina ianao a! Tena tsy nampoiziko ianao. Tsy nampoiziko ianao ry Mialy nandrakotra ny masoandrom-piainako ao anatin'ny rahona mandrakizay ohatran'izao a! Tsy mba noeritreretiko hoe Ny nanambadiako anao anie ka tetezana hamoizako an'ilay sombin'ny aiko. Tsy haiko. Tsy hitako intsony izay teny lazaina aminao. Tadidio fa mba mafy koa ny mahazo ahy. Mba marary ahy ihany koa izany teny atefanao aty amiko izany. Ka sitrapony ianao ka! Tsy nanao an'izany aho raha tsy avy tamin'ny nataonao. Oka moa Rivo a! Efa naleviko niaraka tamin-dRavaka any am-pasana ny lasantsika ry Mialy a! Lasantsika rehetra talohan'ny ora nahafaty azy! Rivo! Tsy mila mahita anao sy ny momba anao intsony aho rehefa miverina eo! Rivo a! Ah, ok izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io Amzer le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny, fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data! Fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra mpamono ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Euh, ramose, mandeha irery an! Fa aiza madama e? Sa mitady olona? Manao ahoana ianao? Ianta ny anarako. Vaovao eto angaha ianao izany? Ho aiza moa raha tsy mahadiso e? Mandeha fotsiny aho e. Hum. Mila namana? Aa, tsy mila. Nefa fantatro fa mila an'izany ianao. Na ny lalana diavin'ny tongotrao aza tsy fantatrao akory. Ny tsy azo aleha ange any e! Fantatro izany ka! Ramose a! Manan'olana goavana angamba ianao e? Sao dia tokony ilainao ihany aho. Aza mankany fa aty ny lalana! Iza moa ianao teo? Hianta hoa. Hianta, mety aminao ve ny hamela ahy ho irery? Raha ny sitrako dia tsia, satria fantatro fa mila ahy ianao. Aza mankany hoa fa sao dia ho matimaty foana any e! Tsy azo aleha amin'ny andro alina iny lalana iny. Andao any an-trano raha mety aminao. Fa aiza ny tranonareo? Tsy lavitra ka! Atsy ambadika kely atsy fotsiny. Sa hanofy hotel isika? Raha tsy mampaninona ny any aminareo dia aleo any e! Ndao ary e! Sady tsy lavitra akory ange e! Hum, itsy ny vavahady. Mandroso! Mandroso ramose a! Misaotra anao. Hum, dia mahasoa toerana ary e! Na afaka tonga dia mamonjy fandriana. Fa inona moa no tena asanao? Izay ao an-tsainao. Efa saika hody mihitsy aho no nifanena taminao teo iny. Avia ary miakara ety ambony fandriana dia eto isika no miresaka e! Tsy manambady angaha ianao? Humm, tsy manambady aho ka. Manan-janaka mianadahy fa any amin-dry neny any ambanivohitra daholo zareo. Dia ny vocal ve no fitadiavanao vola e? Ka tsy manana asa ange aho tsinona e! Dia mety aminao ve ny misara-toerana amin'ireo zanakao noho ny sitraponao? Ka izay aloha ny azoko anaovana azy ireo ko. Humm, ahay ianao efa manambady e? Hum, ny peratrao io. Eh, manambady aho. Vao maty herinandro izay ilay vavitokako tsy ananako anadahiny. Rivo. Angaha ianao mbola ato foana? Tsy azonao angaha ireny teniko omaly ireny? Rivo a! Aleo faranana ry Mialy izay efa natombokontsika a! Tsisy fahasambarana hiorina intsony eto n'inon'inona. Tsia ry Rivo a! Tsy vahaolana izany. Fa vao mainka mampitombo ny olana mahazo ahy ny fahitako anao isan'andro ato. Mampirongatra ny tsy haharatsiko nisy noho ianao. Rivo a! Tsy mila anao miteny an'izany intsony aho. Ny entanao no ahorony dia lasa ianao mandeha! Tsia ry Rivo a! Tsy hamela anao irery amin'izao manjo anao izao aho. Tsy amin'ny toe-javatra ohatran'izao mihitsy no tokony hisarahantsika. Izany ilay voady nataontsika teny ambonin'ny alitara. Kay! Tsy ilaiko avoakan'io vavanao intsony izany voady voady izany e! Impiry moa ianao no nanao an'izany? Nefa dia ianao io mihitsy no nanapotika ny fahasambarana kely mba nananako. Ka vadinao foana ange aho na inona na inona e! Tsy maintsy manao izay azoko atao amin'izay manjo anao aho noho izany. Izao indrindra no ilaina ny fisiantsika sy ianao. Fa za tsy mila anao e! Tsy mila ny fisianao eto amin'ny fiainako intsony aho. Azonao izany? Ndana ianao mandeha dia mbola tonitony aho miresaka aminao a! Afaka mitondra an'izay tianao entina ianao. Tsy misy ilako an'izany Rivo a! Afaka mandeha tanam-polo aho raha vonona. Saingy tsy hiala aho. Miala e? Dia ny mbola tonitony aho mantsy anao teo a! Tsy hiala aho Rivo a! Tsy hisaraka aminao amin'izao mahazo anao izao aho a! Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Lasa ianao mandeha dia aza miverina intsony fa tsy misy ilako anao. Raha vonona ny amin'izany aho hatramin'ny alina tsy nodianao teto aho nefa tsy tratranao tato intsony. Kay! Rivo a! Fa angaha mbola tsy milamina foana? Ny dongo tsy mety hiala ilay vadiko. An? Fa tsy noroahanao tamin'ny fomba mahitsy angaha? Enina intsony ozy ianao ny teny tsy nataoko taminy tao e! Hatramin'ny fikasihan-tanana aza fa tsy nahatana azy hijanona ihany izany. Mba vehivavy hafahafa koa izany ka! Noroahanao manta kosa angamba dia nitrikonako. Nomeko alalana hitondra entana izay tiany ho entina izy fa tsy ilainy hono izany e! Odry! Mba vehivavy ohatran'iza loatra ve izany e? Izy aloha tsy ohatranao e! Hum! Mifanohitra be amiko? Angamba. Ka inona ihany ary izany ny antony hankahalanao azy raha izany e? Satria avy taminy no nahafaty an-janako. Dia mino ve ianao fa voafafan'izany trangan-javatra izany ny fitiavanao azy? Efa nofafan'ny fahafatesan-janako izany e! Ary nivadika ho fankahalana mihitsy aza. Hum! Dia inona izany no mbola hijanonany eo raha izany? Tsy te hisaraka hono izy e! Tsy haiko intsony izay heviny. Ka tia anao ange izy izany e! Iza koa ny vehivavy roahina sy kasihin-tanana nefa mbola tsy anakambo ihany? Tsapako fa tia ahy izy saingy ampahany amin'ny momba ahy ihany izany. Amiko anefa tsy tena fitiavana izany. Ny tena tia amiko dia ny tia ahy sy ny momba ahy rehetra, na tsara izany na ratsy. Izany ny fitiavana amiko ary izany ihany no itiavako olona anankiray. Ary izaho ve izany mba azonao tiavina amin'izany fomba izany? Hum, raha afaka mitia toy izany koa ianao. Afaka ka! Fa zavatra anankitelo no fanampin'izany. Hum, hoe inona ry Rivo? Miala amin'ny asanao ianao ary mandao lavitra ny fiainanao taloha. Ny tiako holazaina dia miova fiainam-baovao e. Faharoa, Alaivo ilay zanakao any ambanivohitra. Ao fa ataoko ary izany e! Fahatelo farany sady mialohan'izany rehetrarehetra izany dia mila misaraka amin'ny vadiko aho. Tsy te hanitsaka azy mbola ao anatin'ny tokantranonay aho mantsy e. Ka iza ary izany no tokony tsy mety ho roahana-ko? Sa maninona raha avy dia mijanona aty ianao dia izay entana tena ilainao no alaina any e? Mbola manitsaka ny tokantranonay ihany ny antsoina an'izany e! Satria mbola mpivady ara-dalàna izay izao. Mba vehivavy inona koa ary izany tsy mahalala tsy tiana izany? Maninona raha hakana polisy e? Adala angaha ianao? Fa ahoana kosa? Raharaha tokantranonay ka ampidirana polisy? Mba manana ny voninahitro amin'ny manodidina ihany aho. Ary raha ny fianakaviany ary no asaina maka azy e? Raharaha tokantranonay hoa izany mantsy anao, tsy tokony hila mpisolovava izany. Izaho sy izy ihany no tokony hiandraikitra ny momba an'izany. Hum! Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Ny tena tia. Nosoratan'i RS Zita. Zoma amin'i Rina. Oloravaka. Ary Liva. Ary Mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Tsiaro. No namelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Mbola hitohy.